Misy anankiray baobab goavana be izy ity an, vao mahita anazy tonga dia meme. Finaingo! Mandroso ianao Finaingo. Jereva amin'izao. Tonga sao tanatin'ny Mandarin Club nareo. Ya, tsy ho lava resaka tsika Finaingo an. Fantatry ny olona tsara fa henjana amin'ny resaka fampimehezana ianao an. Ndao tonga dia porofoy ary izany. Ndao ary! Ie, faly miarahaba antsika. Resaka spectacle, ny spectacle amin'izao an, lasa maha perte ny olona izay mijery anazy. Voalohany aloha an, mandoa vola ianao, efa miala izay iny. Faharoa, rehefa tafiditra ao anatin'ilay spectacle, tsy manatrika an'ilay izy en direct intsony ianao fa variana amin'ilay maka an'ilay film amin'ny telephone na amin'ny camera. Fahatelo, mbola ianao indray mihira noho ilay mpanakanto. Izany hoe perte be ianao izany rehefa mandeha spectacle amin'izao fotoana izao. Dia miresaka fety hafa indray tsika, resaka fivoriam-pianakaviana. Nisy tonton anay izay mipetraka any Majunga, efa tamin'ny 20 taona lasa izay no nifankahita farany. Dia io tonton anay io an, mitovy ny asan'izy mivady, samy mpanotra, satria ilay vadiny masseuse dia izy gendarme. Dia dia nony nifanena izay vao haingana kely dia hoy izy hoe, lehibe sahady lty elah, elah mbola kely ohatr'izay no hitako farany fa izao elah ty lasa be volombava be. Dia omenareo tsiny aho ve raha hamaly hoe, dadatoa ô, tamin'ny ianao mbola feno volo be no hitako farany fa izao ianao ty sola be. Dia rehefa any anatin'ireny fetim-pianakaviana ireny an, dia misy hira izay hiraina foana. Ny titre an'ilay hira, Rambo a, Jimmy a, Barbapapa a, Bombo Coco ny titre-ny. Ohatr'izao ilay hira, Mifankatiava ihany, Rambo Rambo la velon'aina, Jimmy Jimmy sy toy. Dia mandeha ilay hira. Mandeha eny le hira. Barbapapa ande are mba hifamela. Bombo coco na na na. Misaotra tompoko. Mankasitraka ny Finaingo. Izany ny atao hoe Finaingo. Raha manana hetaheta hanasa ny Finaingo dia mila manantona anah. Ie, tehaka mafy be ho an'i Finaingo.